Afaka herinandro eo dia ankalaza ny fetindreny isika maromaro ny fanomezana azo isafidianana natolotra ho an'ny reny amin'io andro io. Ny association Ankoho Madagasikara dia mikarakara hetsika ara-barotra iray natao ampiratiana, natao hivarotana ireo asa tanana ahafahana manome lanja izany fetindreny izany, toy izao ary ny fiomankomanana ao amin'izany. Ho tanterahana amin'ny asabotsy fahavalo amby roapolo ny volana Mei ho avy izao ny tsena be ny fetindreny karakarain'ny association Ankoho Madagasikara entina tanterahana ireo asa soa ka mpivarotra artisanaly miisa 5 amby 30 no ampiranty etsy amin'ny Carlton. Fotokevitra hijoroan'ny association ny fanajana ny sotoavana malagasy dia ny fandalana ny fihavanana. Anehoana izany dia anampy ireo zaza tena sahirana sy ireo zokiolona ny fikambanana. Fantatsika tsara fa zava-dehibe ho an'ny malagasy ny atao hoe reny. Ka io volo io izany dia hoentsika anampiana ny zaza izay tsy manana, enfant démunis moa filazazy, ary indrindra indrindra ireo reradreraka ara-bola angambany aloha hoe surtout ilay olona antitrantitra. Ka dia manasa antsika ampitiavana izany fa asa soa ny rana dia mba ho tonginareo izany ao amin'ny premier étage amin'ny Ravinala amin'ny hôtel Carlton amin'ny 28 Mai amin'ny manomboka amin'ny 6 ka hatramin'ny enora ariva. Dia ampitiavana izany nasana antsika na lalàna vavy satria tsika zao fa manao genre lany sy vavy mba asaina daholo mba ho tonga mba hifanatrika, hifanatritava ary hifanome fanampiana ho an'ireo reradreraka. Efa 30 taona izao no nijoroan'ny fikambanana izay naorindra matora ary Jaona Marie Jeanne. Efa mahatratra 5 amby 40 hatreto ireo mpikambana. Efa betsaka ireo asa soa nataon'ny association Ankoho Madagasikara, ohatra amin'izany ny fanampiana ireo jamba tenitosy, ny fanampiana ireo fikambanana ankizy sahirana, ny fizarana kilalao ny ankizy voan'ny Oma Miadana ao amin'ny hôpitaly Ashiera. Manapetra ny fotoanantsika tompo lasy tompoko vavy dia ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Azadino mitohy hatrany ny fandarana eto fahita lavitra MaTV, ny tena kosa mametraka ny velomandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Mankasitraka tompoko. Vivre et entreprendre en toute sérénité. Un autre nom tout, mais vos voix.